Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Lioka toko fahaenina andinin'ny fahafito amby telopolo, manao hoe: ary aza mitsara dia tsy ho tsaraina ianareo, aza manameloka dia tsy ho elohina ianareo, mamela dia mba havela ianareo. Ao amin'ny mpitory teny toko fahadimy andinin'ny voalohany dia izao ihany koa no voalaza hoe: aza aingam-bava ary aza malaky manonona teny eo anatrehan'Andriamanitra ny fonao, fa Andriamanitra dia any an-danitra ary ianao ety an-tany, koa aoka ho vitsy ny teninao. Izao ary no lesona azontsika tsoahana avy amin'izany teny izany hoe: alohan'ny tenenanao zavatra iray a, dia miaino aloha. Alohan'ny anoratanao zavatra iray, mieritrereta tsara aloha. Alohan'ny vavahanao sy angatahanao, mamela heloka aloha. Alohan'ny anaovanao zavatra tsy mety amin'ny hafa, dia mipetraha aloha eo amin'ny toerany. Ary mialohan'ny ankahalanao olona iray, dia mitiava aloha. Averina indray, mialohan'ny anaovanao zavatra iray, dia mieritrereta lalina aloha. Mipetraha eo amin'ny toeran'ilay olona izay anaovanao izany zavatra izany, ary eritrereto avokoa izay mety ho vokatra izany ataonao izany. Ny mety indrindra ary, melohany anaovana zavatra iray, dia aza dino ny mivavaka ary atao fitono an'Andriamanitra ny zavatra rehetra izay ataonao. Amen. Ny ekipan'ny feon'ny fanantenana dia faly tafahoana amintsika amin'ny alalan'izao fandaharana izao, hiaraka handray lesona mahasoa avy amin'ny tantara izay hiarahantsika miaino eto isika. Dia antsoy zoky, zandry, namana mba hiaraka iaino izany fandaharana izany. Menofinaritra a! Izay asaina tao no atao. Tantara no soratany anitra ny Rinarivony, andrenesanao amin'ny Fanja, Rila ary Naritina. Tomo, mba avikely nge ianao azafady. Ahoana izay nena? Andehaka rehefa nakanjo any amin'ny ramatora soa vetivety a. De fotaona etimodinao fa ho tsaraiko rehefa avy any a. De ela sahanganeny no any? Vetivety any ahy e. Mino ao fa vitanao tsara ny etimody mandra-patongako. Eny tompo. Izay fa lasineny e. Zao le manahirana mihitsy. Misy fandarana tsara be zao ao amin'ny fahita lavitro nefa sasainy mamita etimody. Inona ireno ataoko e? Hitako ny hevitra. Sady mijery fahita lavitra ny manao etimody. Hoe, tsara kosa aloha izany e. Nahita hevitra ihany amin'ny farany.
sivy ampiana efatra. Oay! Oay! Tsara be le hitako teo a. Oay! Sivy ampiana efatra. Telo ambin'ny folo. Telo mipetraka de ray mandeha. Ray ampiana ray. Ela be ary ve neny vao tonga sa vetivety? Zao a sady mianatra zany no mijery tele, sady mahita filma, no mahita dessin animé, no de voara eto moto vita. Tsara kosa aloha a, tena sofa tsy teo ny eny. Oay! Ohatray, oay, tosa mandeha amin'izao ve io ankizy kely io? Merinjery eo io. Oay, telo ambin'ny folo, telo mipetraka, ray mandeha. Diso ndray koty kosikosika telo zay. Tsy maintsy vitaina ny eto modimony teleko, tsy maintsy jerenako. Odio, aiza olona? Ahoana izay tompoko? Mba saika hitady aninonareo azafady. Tsy aho izy fa mbola lasa nandeha sady ela be mihitsy hony izy vao tonga eo a. Tsalanao amin'ny manaraka miverina. Ahoana re zany? Aleo andrasako fa tena misy ilako azy maika ka. Mbola ela be mihitsy ange izy raha mise vao tafa verina eo e. Aleo apetrako aminao ary ny afatra e. Tsy aleo ianao ihany no milaza n'izany fa za koa ange raha mise maika be mihitsy e. Eny ary, aleo ary amin'ny verina manaraka. Veloma ary e. Velomy se. Tomma, aiza ianao e? Efa tonga neny? Mba endry ve zanaky neny tato e? Ie, vetivety loatra neny ka. Endry ihany any eny a. Ay ie, ary aleo ary ho tsaraina aloha zany nety modinao de misasa ianao rehefa av eo a, de mikarakara sakafo neny a, satria tsy maintsy amin'ny valo ianao matory sao de tara fifoazana eo indray. Aiza nety modinao? Ti neny a. Andre, ary tao feny takosina sy tsipitsipika amin'ny bilobiloka be rety ka ianao ry Tomme, mahaloto be mihitsy fa maninona ry Tomma? Sady ray, roa, telo, efatra, diso daholo ny kajinao. Isan'andro anefa diso anankiray monja, jereo ane. Ary anga tsy misy fitsipika anao tao ohatra n'izao ny kahery Tomma? Misy ko. Fa maninona ny tsy ampiasaina? Fihina mahazo an'ny Tomme? Neny a. Iny e. Ka tsy mety ry neny ka le sady mijery tele no manao eto mody a. Ay moa zany nataonao tato? Mifona neny fa tsy anao an'izany tsony a. Tomma, tsy mety mihitsy zany, fa tsara aloha rehefa tsapanao tsy mety nataonao e. Neny tompo. Fa ono a, nisy nitady avy eteo. Oay, tena diniko. Nisy nitady neny de amanaraka hony izy miverina. Amin'ny manaraka? Ie. Tsy nisy zavatra na afatra napetrany ve teo e? Nefa zany tena ilaiko mafy mihitsy. Ka efa saika. Naninona? Nyteny ihany izy fa za koa ange maika mita nety mody koroneny e. Zao nety mody maika fitaina? Zao? An? Mety ve zao aminao e? Tsy mety zao amina. Ko zao zao ny zavatra ny ilaina maika avy any amin'le olona tsy nyraisinao. Ny eti modinao tsy vitanao. Jereny ka ianao maloto be diso daholo zavatra nataonao. Mety zao aminao?
mino ary tao mba fa tsy hanao adalàna toy izao tsony ianao a. Zay asaina tao ihany atao. Ny ankizy endry ro tao ma dia manaraka izay lazainy ray aman-dreny. Makatoany ny tena mahafalany ray aman-dreny ry tom e. Izao noho izy ry tom a. Tsy maintsy hiverina any amin'ilay olona satria tena ilayntsika maika ny zavatra izay tokony nateriny teo. Azonao izany? Kanefa tsy maintsy miandry ahy ianao. Izay vao afaka mikarakara sakafo izany sika dia izay vao misakafo. Kanefa izao a, tsy maintsy averinao daholo ireo etimodinao rehetra ireo. Na amin'ny firy, na amin'ny firy ahavitanao azy. Izay vao misakafo sika. Azonao izany tao mamy? Eny tompoko. Dia tsy mahazo mijery fahita lavitra intsony. Foana ny eny a. Eny, mino afa-tsy anao ny adalàna ohatra izao intsony ianao a. Tena trano intsony. Tsy natao an'ny taoma ihanyraka izy ny teny nataony neny teo fa natao antsika rehetra izay miaino izao fandaharan'izao ihany koa. Rehefa mankatòa isika na tsy mankatòa dia tsy maintsy misy fiatraikany amin'ny hafa mandrakariva izany. Ko manomboka izao dia arao tsara izay lazainy dada sy neny fa sady mampahendry izany no mampahay. Dada sy neny eneraka izy no mpanabe izay solo tenan'i Jesosy natao hitaiza sy karakarantsika hoe noe tsara ary mahaiza mankatòa mandrakariva. Amin'ny manaraka indray ô. AWR manolotra ho anao feo ny fanantena. Misaotra an'Andriamanitra isika fa afaka manohy ny fiaraha-mianatra ny tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny onjapeo ny feon'ny fanantenana. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Elion Andriamitantsoa. Hiaraka hivavaka aloha isika milohan'ny hidirantsika amin'izany fiaraha-mianatra izany. Rainay izay any an-danitro, misaotra anao izahay satria nomenao tombontsoa ho afaka miara-mianatra ny teninao indray. Ny laza, ny hery, ny voninahitra dia anao rery ihany. Angatahanay ny fahasoavanao mba handrakotra anay sy ny fiainanay. Ary raha hianatra ny teninao izahay izao, mangataka anao izay mba hamela ny elokay ary hanazava ny sainay amin'ny alalan'ny fananao masina. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ireo mpikiomina laza na vita nandrendrika ny sambo britanika anankiray antsoina hoe Bounty dia niafara tamin'ny fipetrahana tany amin'ny nosy anankiray antsoina hoe Pitcairn. Nosy mitokamonina any amin'ny faritra ny masina pasifika atsimo any izy io. Tatsambo britanika sivy ny tao anatin'io vondrona io, lehilahy enina avy any Tahiti, vehivavy enina ary tovovavy anankiray voadimy ambin'ny folo taona monja. Tafantsona teo izy ireo ary tavela sy voatery nanorom-ponenana tao amin'ny nosy Pitcairn. Nahita fomba namoronana alkôla ny anankiray tamin'ireo tatsambo ireo ary tsy ela akory dia nanjary nanimba ny mponina teo amin'izany nosy kely izany ny fahamamona. Nivadika ho fifandraisana na herisetra ny fifandirana teo amin'ireo lehilahy sy ireo vehivavy izay niaraka taminy. Toetra tsy nisy teo amin'izy ireo izany raha mbola tsy misotro alkôly izy ireo. Fa rehefa tonga ny alkôla dia tonga niaraka amin'ny adalàna ary voaporofo hatraizatraiza izany. Fifaminoana sy herisetra ny nanjaka tao amin'ilay nosy. Vokatry ny ady sy ny fifaminoana dia iray monja tamin'ireo lehilahy tonga teo amin'n'ilay nosy tamin'ny voalohan'ireo sisa no velona taoriana kely ny fotoana io. Alexander Smith no anarany. Nahita baiboly tao anatin'ny iray tamin'ireo vatana ilaina avy any anaty sambo izy.
nanomboka namaky ilay baiboly izy ary nahita fiadanam-po vokatry ny famakinan' izany. Nanjary ny tombona ny fanantenany ary tsy nijanona teo izy fa nampianariny ihany koa an'ireo velona sisa tavela tao amin'ilay nosy ny voalaza tao anatin'ilay baiboly. Vokatr' izany ho ianao niova ny fiainanga Alexander Smith ary tsy ny azy ihany fa ny fiainan'ny olona rehetra sisa tavela teo amin'ilay nosy dia niova avokoa. Nitokamonina tanteraka moa ny mponina tao amin'ity nosy ity ary tsy mba ny fanerasera tamin'ny tontolo ivelany raha tsy tamin'ny fotoana natongavan'ny sambo anankiray hafa avy any Etazonia antsoina hoe Topaz tamin'ny taona 8:8. Hitanyreto vahiny vo tonga ireto fa nafinaritra ilay nosy, nahitana fiarahamonina tsy misotro zava-pisotro misy alikaola na kely aza, tsy misy herisetra tao, tsy misy fonja satria tsy nilainy izany fonja izany. Ilay nosy feno herisetra sy fahalozana teo aloha dia novain'Andriamanitra ho lasa nosy feno fahasambarana ary tonga ohatra maneho ny tian'Andriamanitra ho endrika izao tontolo izao raha toa ka manaiky andray amin'ny fotsotra ny tenin'Andriamanitra ny olona eto amin'ity tany ity. Raha afaka mitsidika io toerana io ianao amin'izao fotoana iresantsika izao dia hita fa mbola mitoetra tsy miova izany fiadanana vokatry ny fiarahana amin'Andriamanitra isan'andro izany. Manasanao izay mba hamaky ny baiboly dia ho hitanao ny antony natonga n'izany fiovana goavana izany. Tsy vitan'ny teknôlôjia izany a, tsy ho vitan'ny psikôloga, tsy ho vitan'ny sosiôloga, tsy ho vitan'ny olona faratampony amin'ny fahaizana indrindra eto tany, fa vitan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny olona anankiray izay manaiky hamaky sy hiaina amin'ny tenin'Andriamanitra. Petraka amin'ny fanontaniana manao hoe movy Andriamanitra mbola miteny amin'ny olombelona amin'ny alalan'ireo takila voarakitra ao anatin'ny baiboly. Eny tokoa mbola miteny izy. Eto aho dia matsiaro ny taratasy nalefan'ny voafonjy anankiray izay mianatra baiboly an-taratasy ifandefasana. Izao no nysoratany. Aty am-ponja ho ankehitriny ho izy. Miandra ny fanamelohanay ho faty no ny eloka be vava izay vitako. Very aho talohany nanomboako an'ity fianarana baiboly ity fa mananjavatra antenaina kosa ho ankehitriny ary nahita fiadanam-po, nahita ny tena fitiavana. Izany ny vokatry ny tenin'Andriamanitra ekena hiasa eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Tsaroko eto ny zavatra nitranga tany amin'ny revolisiona frantsay. Nanapa-kevitra mantsy ny mpitondra fanjakana tamin'izany fotoana izany ireo mpanao politika frantsay fa tsy ilaina intsony ny baiboly. Nidorana teo ampahabe maso mihitsy aza ny baiboly sy ireo boky izay miresaka mikasika ny baiboly. Vokatr' izany a dia loza mahatsiravina no nitranga teo amin'ny fiarahamonina indrindra fa teo anivon'ny samy mpanao politika frantsay, satria efa tsy misy tsony zany no hoe aza mandainga, mahazo mandainga zany a, mahazo mangalatra, mahazo mamon' olona, mahazo mitsipaka zay voalaza ny baiboly. Fifamonoana sy fifanenjehana no nanjaka, tsisy fanamelohana. Tahitra ingay Robespierre anisan'ny sangany tao anatin'izany etsika izany dia sahany teny hoe raha tsy misy aza Andriamanitra andao foronina, andao averina amin'ny loany ny baiboly. Ary nanana nay izy azy zany tantara izany nitondra fiovana mahery vaika indray ho amin'ny fanavaozana eo amin'ny lafi ny fitondratena tany Frantsa. Manana hery izay afaka manova ny fiainan'ny olona ny baiboly. Rehefa tena manomboka mandalina ny baiboly ny olona anankiray dia miova tanteraka mihitsy ny fiainany satria manova, manova ho amin'ny tsara io tenin'Andriamanitra io. Miasa mangina ao amin'ny fony izay mamaky io teny io ny fanahin'Andriamanitra izay maranitra
no ny sabatra roa lela hoy ny voalazany tenin'andriamanitra. Rehefa avy nahary any Adama sy Eva izay lehilahy sy vehivavy voalohany teto an-tany andriamanitra dia niresaka ny fanatritava tamin'izy ireo. Saingy rehefa tonga nitsidika azy ireo taorianany fotoana nanontany kosa andriamanitra dia inona ny zavatra nataony Adama sy Eva araka ny hitantsika eo amin'ny Genesis toko fahatelo andininy fahavalo. Genesis toko fahatelo andininy fahavalo: ary nandrian'i Jehovah Andriamanitra nitsangatsangana teo amin'ny saha izy rehefa hariva ny andro, ary raha lehilahy sy ny vadiny nierin'ny tavan'i Jehovah Andriamanitra tao anaty hazo tao amin'ny saha. Rehefa mandika ny didin'Andriamanitra dia izany ny vokany. Nandika ny didin'Andriamanitra Adama sy Eva. Ilay didy dia ny hoe aza hihinananareo io azo io. Zay fotsiny. Rehefa nandahany izay didin'Andriamanitra izay izy ireo dia nanjary simba tanteraka ny fiainany, dia nanjary nandositra ny tavan'Andriamanitra izy ireo, nanapaka ny fifanatrehana ny vantana tamin'Andriamanitra ny tsy fankatoavana ny didy napetrany izay antsoina koa hoe fahotana. Dia ahoana ny fomba ny fandraisan'Andriamanitra tamin'ny vahoaka rehefa tonga teto amin'izao tontolo izao ny fahotana? Andriamanitra mantsy a dia tsy nijanona tamin'izao fa nanao dingana mba hahafahana mamerina milona indray ny fifandraisan'ny olombelona aminy. Tsy Andriamanitra ny diso fa isika olombelona tamin'ny alalan'ny Adama sy Eva. Tsika kosa mbola manaraka ny adalàny Adama sy Eva, manoatra noho nataony Adama sy Eva aza. Tsy Andriamanitra ny diso fa isika, kanefa izy nanao dingana voalohany. Azo nataonge ny namorona olona vaovao indray e, manana ny rariny satria ireo olombelona izay ny foroniny no nanana ny diso. Saingy tsy izany nataon'Andriamanitra fa nanao dingana voalohany izy, nanao mpilanina izy mba hamerenana andireo olona ireo indray a hifandray amin'ny akaiky, ary azo fitahiana avy amin'izany. Dia nisy hevitra nataony mba hahafahany mampita afatra tsy amin'izy ireo ihany fa hatramin'ny taranaka mifandimby. Izao ny voalaza amin'ny Amosa toko fahatelo andininy fahafito. Amosa toko fahatelo andininy fahafito: tsy manao na inona na inona tokoa Jehovah Tompo raha tsy milaza ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony. Ny fidy olona izy izay ampitana ny afatra ho antsika rehetra. Mpaminany no anaran'izy ireny, ary ireny no nofidiana mba hanoratra ary voarakitra ao amin'ny Baiboly zany afatra nampitain'Andriamanitra izany. Tsy navelan'Andriamanitra hitoetra ao anatin'ny aizina mahakasika ny fiainana sy ny antom-pisiana isika. Tamin'ny alalan'ny mpaminany izay olona natsoin'Andriamanitra hiteny sy hanoratra zany eto no nanehoan'ny valiteno an'ireo fanontaniana lehibe eo amin'ny fiainana, ary voarakitra ao anatin'ny boky maromaro mitambatra antsoina hoe Baiboly ireny afatra ireny. Inarantsika amin'ny fotoana manaraka ny mikasika an'io Baiboly io. Fa eto dia misaotra an'Andriamanitra isika fa tsy navelany tamin'izao isika, na dia isika aza nanana ny olana goavana nametraka ny fisarahana tamin'Andriamanitra, dia tsy nijanona tamin'izao izy fa nataony izay hiverenantsika eo aminy indray. Izany no atao hoe fitiavana marina. Rehefa mamaky an'io tenin'Andriamanitra io ianao, miasa ao aminao ny fanan'Andriamanitra tahaka ny asany izany tamin'ireo mponina izay simban'ny toka sy ny fifamonoana tao amin'ny nosy pitikerina rehefa navelan'ny asa taminy ny tenin'Andriamanitra niasa tao amin'ngay Alexander Smith. Dia niparitaka tamin'ireo olona rehetra izay nampianaran'ny tenin'Andriamanitra niova ny fiainan'izy ireo, lasa fiainam-pitiavana, tsy nilaina ntsony ny fonja, tsy nisy fonja tao amin'ilay nosy, ary tsy misy fonja hatramin'izao fotoana hitenenantsika izao. Tianao ny iaina amin'izany fiainana izany ihany koa, eo anivon'ny fianakavianao, eo anivon'ny fiarahamonina misy anao, ekeo ny asan'ny fanahy masina aminao izay maniraka anao hamaky Baiboly, hividy Baiboly mihitsy raha ohatra mbola tsy manana. Dia hamaky izany, ary ekeo ampanetretena ny asan'ny fanahy masina aminao, dia ho gagy ianao amin'izay vokatra ho hitanao eo amin'ny fiainanao
sy izay rehetra mifandray aminao. Amen. AWR telefony 034 06 787 62. Giovanni. Itenino Jehovara, deteni fiaina na wana, mitari kiani diana, manurula na marina, fani lumana zavaku, nidiana utuderi, amini. Dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'ny ity pejy ity AWR feon'ny fanantenana. Mandray andraikitra mitondra fanantenana. Ho
miaraba sy manasanao anaraka ny fandaharana natokana ho an'ny tanora. Andray lesona sy torohevitra indray isika miaraka amin'ny namana Elion tompona andraikitra ity fandaharana ity, ka hanomboantsika izany dia anaraka tantara iray aloha isika. Meno finaritra ary. Tsy izay tianao ny vokany. Tantara no soratan'ny fanjaniaina, andrenesanao an'i Zoanitra, Samona ary Naridina. Modya, mba hampirimikely reto akanjonao reto fa maika ampiritrano ka. Ataovy ny raha raha andri fa ny akanjoko anga manakana ny asandri e. Ka tsy eto ambony seza ny fitoeran'akanjo fa ny anaty armoara e. Ohatra e? Ka milahy mihitsy ianao, za foana mampirina ny korotana ataonao. Efa hoe ho ampirimiko ireo rehefa avy eo, fa tsy ndri akory mimpanjaka vavaka raha vao miteny dia tonga dia arahana. Mbola misy zavatra ataoko e. Azabe fa maliny ianao e. Efa firy andro zay ireo no nipetraka teo, mbola mahita valy ihany. Mandreraka mijery azy misavovona sahala ny fiperio amidy ka. Mba menara manao zavatra milamina sy madioro mody fa sady mahasorena mahamenatra ka. Ohatra e, mangina ny vava ry palma. Haiko zany, fa rehefa tsy mandry dia ampirimo aloha. Zany mba tenitenenina, ary angandry io tsy misy kanina mihitsy. Tsy zany ny tiako lazainy e, fa mba miara-miezaka manao ny tokony atao, zay ny fanarahana dia atao ara-potoana, dia tsy maintsy tenenina foana ve. Fantatry ny ataoko e, ary tsindry io mihitsy ny baiko ah amin'izany. Mazava, samy olony dehibetsika da amin'ity trano ity, samy malala ny ataony, tsisy raha iaman-dreny ato a. Fantatrao zany ko maninona no ampatsahivina foana vao malala ny tokony atao e. Taralava tenenin-dava vao mahatsiary tena, nefa rehefa tenenina tonga dia mampiakapeo. Fomba ny olona rehetra manao toy izany e. Ntso. Fa za dia tavinareo tsy maintsy anaiky izay lazainareo. Fantatra nefa tsy maintsy za foana ny diso atao amin'ity fianakaviany ity e. Modya, inona? Tsy nitsaranao fa ny zava-misy ny lazaiko e. Fitiavako anao ny eny itenenako an'izany fa aza raisina ho fankahalany e. Ntso. Arono ah e, napetrako taiza moa le volany meko anao fa tsy tsaroko. Fa nga tsy hoe andoavana hofatrano izy iny e, sady efa nateriko any amin'ny bebe zafy afako maly iny. Fa nanomboko viana indray ty modiny nanaiky nanao an'izany asa izany. Ny ovako zay nge le mahavoanareo rehefa mba manao dingana ny olona le ny ova ohatry. Lazao ny marina ry mody a, nampiasainao indray ny vola palma. Vo tamin'ny maraina teo anie bebe zafy ny napatsiahany anaterana ny ofatranony roa volana fa zay izy vo tonga avy any ambany vohitra e. Ko efa naterinao afako maly ahoana? Mety adinono zany a. Mody a, soa de mba tsy rariny, de mbola sahanao ihany ny mandainga. Za foana ny manavitra anao amin'izany de modinao adino. De efa nidiraninina loatra ti ianao manao zavatra ohatra izany e. Dada sy neny efa mba sahirana mandefa vola zay azo ny alefa. Za efa manao zay ho afako anamavanana an'izany. De mbola sahanao ihany ny mangalatra sy mandainga aminay. Sy maninona zandry neny e, za aza ho ampiniko. Maninona? Mba misaina ry mody fa aza mandroba ray aman-dreny sala amin'izany asaina zao lehilahy zao e. De inona koa ny fiheveranao a? Lahy be ohatra n'io nefa ho ateriko iny fa aza matahotra indri e. S tsy mbola nanala baraka anareo aho. Nga fantatroko ny ataoko, ary tsy mangalatra fa mampiasa fotsiny. Oviana indray ihany tsy namerina e, de aza nyfampiteniteny tsondra angafy efa sary maleo tena. S ay, alo avy ary nitrosan'olona mbola ny aminao a. A de ny volako raha mahaleo tena de atery ny ofatranony bebe zafy fa aza manala baraka. Ovay ny toetra ratsy e. S zay vola kely ireny koa mampimemenina anareo eto. Ho ataoko miratra ny amin'ny voamasinareo rehetra fa ho alohako avy roeny daholo ny volanareo e. Engany e, raha tsy miova amin'izao toetra ratsy fahazaran-dratsinao izao ianao ro mody. De aninona?
dia animbanao tsy kelikely zao. Oy ianao. Eh, ary aza manantena hita faombiazana amin'izany noviana noviana. Ohatray? Ary ndry to manozona? Ho hitatsika eo zany e. Eny e. So de adinyndry ara fa hiditra ny asa nge zao lehilahy zao amin'ny herinandro e. Sary zany e. Fa zao e. Fitiavana no antony ilazako an'izany. De ny tsy mbola tara loatra de miova e. Asa lo. Mety eza itsy fa aza mora tezitra. Elao iko fetsifetsinao io. Tsy za mihitsy koa aloha zany e. Mody a, Mody, efa ny firy zao mbola tsy mifofa nga tsy hiasa e. Omaly anefa to tapakandro de nody. Tarany ianao e. Aleo a aloha atory rybavy a. Mahavesatra be zany lohako zany. Fa marary anga ianao e. Fonary palma. Tsy tsy miasa antsony a. Voafiry volana ve ny asa de voaroaka? Fa nisy inony e. Ao fa ho tantaraiko amin'ny bavy e. Ahoana re no ataoko e? Efa mivalo sasany zao. Tena tarandray androany. De ahoana zao no andefasako an'ireto entana sy taratasy na sain'ny patron ho alefako reto? Le taloha ary zao vo alefako satria mbola nangalako nampiasaina le vola. Ry zalana antenaina mba hamonjy ty tsy hisita. S zako no mivaky lobe eto nefa tsy mbola nisy nahamarika zany reny natoko ty ho aloha reny e. Aleo rangahy iverina any ampiasana de raha pitso a ho alefako reto fa haka volany amin'ny palma ndray aloha. Mody, miverena aloha se vetivety. Ie patron. Efa lasa tsara daholo ve ny entana sy ny taratasy nalefa anse tamin'ny maraina teo? Ie ny tompoko. Efa lasa daholo ka. Tsara zany. Anisan'reto etanyreto indray se fa ho alefo ireo. Ay. Fa tonga de ataovy ara-dalàna ny faktora rehetra teo. Omeo amin'ny madamo Suzy fa ilaina zao de zao. Eny patron. Aleo fa ho ampiarahako amin'ny faktora nyreto izy rehetra e. Tsy reny se tsara nga ny teniko teo e. Isaina fotsiny aloha ireo fa manaraka vo alefo. Ka le faktora ne patron ohatra mbola diniko any an-trano fa azafady e. Dri nylazainse fa vo tamin'ny maraina teo no nalefa ny entana. Fa ngasy efa no tany an-tranonareo sady no adino any ny faktora. Mbola tsy nirava taondro any isika. Ka mbola nirahany zareo anao zavatra fa mila tsy hoarako mihitsy anie ny asako patron amin'ny fanararotany zareo ahy e. Manararotra be ry zareo no mifatorako. Zareo iza kary laha zao fa mpanatsoko zao de zao. Ka tsy laha zao zay marina mody a. Aza ilika amin'ny afo zay nataony se fa nytelony zay se no nanao ohatra zao a. A fa nga adinony se nga fa zany eny patron e. Eny tompoko. Fantatro daholo ny ataony mpiasako rehetra ato. Nahoana mbola tsy nalefanse ny entana fa nakaiza zany se amin'ny ora fiasana? Mifona re tompoko. Mifona fa ho alefako ny entana rapitso e. Narary manko mamanay de mbola nijery fanafody ho azy a. De zay no nahatarany fandefasako an'le entana. Mody a. Eny tompoko. Nylainga kely ray a. Raha tsy ajanona de mitarika ao amin'ny lainga mitombo hatrany
ary mahatonga anao ahavita zavatraty bebe kokoa. Atramin'izao mbola tsy nalefa anseny entana tamin'ny herinandro miampy ny andro any, satria nahoana? Na tsy valiny se aza dia efa fantatr' sezay nataony se. Mifona re tompoko fa ho alefako e, tena tsy anao ohatra izany ntsony a patron a. Zao no ijoromody a, efa niala nenina tamin'ny se a, kanefa sady mandaingy se no mbola mangalatra ihany koa. Se no manararoatra ny fahatsora mpiara-miasa fa tsy se no ararotina. Tsy fantatr' se ny tomba mbidin'ny asa mpanaovana ny se, fa sady mamono antoka ny orinasa se a no mamotika ny fiainany se ihany koa. Noho izany tsy afaka ny ampiasa ny se ntsony a. Mifona re a patro, fa tsy hanao ohatra izay ntsony a, amindrao fo re. Tsy azoko atao ntsony ny andray any se patro a. Va ny afatro dia izao, maneke iova mitoetra ratsy, ekeo ny fanitsiana taon'ny hafa. Rehefa manao fahadosoana dia aza manilika na manaratsy ny hafa mba hanamarina tena. Fa aleo mitsotra avy hatrany, dia porofoy amin'ny asa izany fa tsy amin'ny teny ambara. Zay ry sia, ndana say vo karakarain'ny monsieur frank ny antota taratasiny se, dia asehoy azy ny entana rehetra tsy nalefany se, ary zay volabanga dia honerany se. Patron, zay noho izy romody a. De zay noho izy robavy a, foroka tamin'ny asako a sady afa-paharaka. Takisa ihany eniny tenindry ihany zao vo tsaroko izay nylazaindry tamiko. Ny afetsifetsaiko ny tsy fahazakako fanitsiana, mora tezitra, tsy mazaka fahamarinana, tsy manaiko diso, nitoetra ratsiko rehetra. Dia zao ny vokany, mafy, vona ry palma, inona ny ataoko fa very ahy e, aiza ny tany alehako e. Pavy a. Ye, mampalahelo aloha se, very asa nefa tena tsara iny a. Zao e, raha mbola vonina iovy mody dia mbola misy ny fanantenana. Vonina? Nefa miankina aminao ihany izany a. Iova ry palma, tsaro fa ny fiazonana na tsy fahafoizana an'ireny fahazaran-dratsy ireny a no mitarika fahampitehana tsy kelikely eo amin'ny fiainanao, ary tsy hahitanao fahombiazana anao vina nao vina. Dia anjaranao no misafidy e, na anaiky iova ho amin'ny tsara ianao dia hitsinja vokatra tsara. Mariny izany ry bavy a, tsy misy olona misafidy anao ratsy na miaina mitoetra ratsy ka hijinja vokatra tsara, fa tsy maintsy ratsy ny afaran'izany. Izay mihitsy manko. Ampio ary bavy a, mivavao afa vonina iova. Tsara izany e. De faly miaraban'ny tanora zandry rehetra mpanaraka ity fandarana ity ny zokinao Elion Andriamitantsoa. Toe zavatra fahita sy fahino matetika no voarakitra sy ny velomina ho tantara mba hamora ny fampitana amintsika ny lesona tiana ampitaina. Fahita matetika kanefa mampalahelo fa vitsy ny mahay maka lesona avy amin'ny toejavatra tahaka an'izany. Mavesatra be ny lesona voarain'ny mody satria tena niatra tamin'ny asa fivelomany mihitsy, kanefa anatra ho an'ny sisany azy. Sofa mbola afaka manarina izy. Aza miandry ny ho voadona mafy tahaka azy isika
indrindra fa isika zazalahya izay vao ho tonga saina hanitsy milo izay tokony ahitsy eo amin'ny fiainana. Aza miandry kapoka marary tahaka ny mody teo, izay vao ho modimody hanitsy ny tsy mety. Arakaraka ny tombon'ny taonantsika ane no asarotra ny fanitsinany tsy mety, izay efa lasa fahazarana miala alipaka hatrany an-trany. Ka dia ny mbola kely, mbola kely ny taona dia miza mametraka fahazarana tsara. Zaro amin'ny lalana tokony aleny zaza hoy ny tenin'Andriamanitra fa tsy ala amin'izany izy na rehefa antitra aza. Ny toetra volena, ny fahazarana volena ao anatin'ny fahatanorana dia tena mitoetra maharitra. Anisan'ny toetra mamosavy antsika ary tokony ialana eo amin'ny fivoaran'ny fiainana ny fanilihana ny tsy mety atao amin'ny hafa, sady tsy hanamora na hanafoana ny loza mety azo anao vokatry ny tsirambona nataonao eo amin'ny fiainana ny fanilihana ny tsy mety amin'ny hafa. Na ny rahana natao zany, na vokatry nataony hafa taminao, tsy ankina mifanilianao amin'ny hafa ny andraikitra ny foambiazanao amin'ny fiainana. Saia mandiny tena, mitsinjo milo izay mety ho vokatry ny atao isan'andro. Ny fandiniana natao mantsy dia nahitana fa marobe ny olona na ny olon-dehibe aza mitady fanamaivanana ny tsy mety nataony amin'ny fitanisana ny tsy mety ataon'ny hafa, kanefa tsy vahaolana anala ny olana eo aminy zany. Ka miza mba tsy ho tafiditra amin'izany fomba fanao ratsy tsy mety zany. Eny ary, inona ny vahaolana tsy hahatonga antsika ho tratra ny olana nahazo ny mody, indrindra isika zazalahy? Isika zazalahy manokana izay mbola somary belalao kokoa, mpangatakandro kokoa noho ny zazavavy, kanefa aoka samy hitanjina na lana vavy, satria tsy vitsika ny zazavavy tratra an'izany olana izany. Raha vitanao ny manaraka nyreto dingana tsotra ireto a, dia hanova zavatra be dehibe ho ny fiainanao sy no havinao zany. Voalohany a, dia izao, efa naverimberina foana izy ity kanefa fototra tsy azo elana. Betsaka ny mahalala fa tsy mampiatra dia tsy mitondra ninini ho ny fiainana zany. Mametra tanjona mazava ho an'ny fiainanao manokana, mametra tanjona mazava. Efa nlazaina teto fa ny fiainana tsy misy tanjona dia tahaka ny lakana misosa eo ambony rano mari, kanefa lakana tsy misy fivoy mba hita misosa tahaka ny any rehetra ihany, kanefa tsy maintsy any akady ny afarany. Tsarovy fa voafetra ny andro iainanao e, ary indrindra voafetra ny fotoana ny fahatanorana, izay fotoana tsara indrindra ahafahanao manana hery be indrindra anatrarana ny tanjona tsara eo amin'ny fiainana. Hiasarotra ny fanatrarana an'izany arakaraka ny tombon'ny taona. Fahadisoana mampidi-doza misy ilay hoe impiry ho tanora fa aleo manara-po amin'ny fahafinaretanae. Ny tokony ho izy dia izao, ny impiry ho tanora fa aleo manararoatra miezaka mafy ametrahana sy anatrarana tanjona tsara izay tiana ho azo, tsy sanatria tsy anana fotoana mba hialana voly ny dikan'izany, fa apetraka tsara ny fotoanany ny fanaovana azy ireny. Mila mametraka tanjona amin'ny lafim-piainanao dimy ianao izany, arakaraka ny taonanao: ara-tsaina, ara-batana, ara-piaramonina na ara-tsosialy, dia ara-panahy ary ny ara-pietsepo. Inavy: ara-tsaina, ara-batana, ara-piaramonina na ara-tsosialy, ara-panahy ary ara-pietsepo. Tena mila mivelatra amin'ny fomba ara-dalàna miaraka ireo, fa tsy hoe mitanila. Ireo tanjon'ireo dia tsy maintsy apetraka anatina fandara-potoana ny fanatrarana azy, fa tsy atao nofinofo fotsiny. Ohatra, inona ny tanjoko amin'ny lafiny ara-tsaina amin'ity taona ity? Ho afaka fanadinana? Inavy ireo taranjam-pianarana voafehiko? Dia inona koa ireo mbola tsy voafehiko mihitsy? Ndinona ny vaaolana maika tokony ho raisiko, fanapa-kevitra tsy maintsy raisiko? Dia tahaka izany koa amin'ny lafiny hafa. Izay mametraha tanjona mazava, dia apetraho ao anaty fandara-potoana ny fanatanterahana azy. Tsotra kely izany. Ny faharoa,
manaraka an'izany dia anisan'ny vaholana nahitany tanora maro fombiazana ny fanaovana fanahiniana fanahiniana mihitsy manokana fotoana mandiny tena eo amin'ny 30 minitra eo isaky ny farany herinandro misy aza mavita mihoatra mandiny tena fotsiny amin'ny toerana mangina tsy mandinika ny dada na inenina zokina zandrina ny namana fa mandiny tena dia apetrao ny fanontaniana inona ny vitako nandritra n'izay herinandro izay inona ny vita amin'ireo dingana napetrako mba hotratrariko atratrarako ny tanjona kendreko atsy ho atsy inona ny natonga tsy navitan'izany variana ila loatra tamin'ny namako ve sa voagejany fihetse-po amin'ny olotiana sy ny namana dia lasa mandefa fisainana be dehibe mety ho simba hatramin'ny toromaso satria mety mbola ao anaty facebook foana hatramin'ny 100 alina dia tara voatafafo lasa matorotolo lava ny atoandro mihemitra ny fanatrarana ny tanjona dinio tsara ny tenanao aza tapenana ny maso fa rehefa ninino tapenana io androany a dia tsy maintsy hisokatra ihany io amin'ny fotoana ahavoatery anao anokatra azy tsy izay tianao iseho amin'ny fiainanao akoryny tsy maintsy ho tanteraka fa izay nanaovanao ezaka tamin'nymparetana ho lasa zava misy azo antoka ny ahatanteraka azy ka atsipy ny teny fananarana ho antsika zandry dia ny tsy mbola disoriana loatra hoy ny voalaza o amin'ny oabolana toko fahafolo andiny fa fito ambe folo hoe oabolana toko fahafolo andiny fa fito ambe folo izay minoanatra dia ho tonga eo amin'ny lalan'ny fiainana ao anao hoe izay minoanatra dia ho tonga eo amin'ny lalan'ny fiainana dia izao koa ny voalaza o amin'ny oabolana toko faharoa ambe folo andiny fa dimy ambe folo oabolana toko faharoa ambe folo andiny fa dimy ambe folo izay tia fananarana no tia fahalalana fa izay mandanatra dia biby tsika nefa olona ka azajanona ho fahalalana ratsaina fotsiny ny torohevitra sy ny anatra omenanao satria tsy hitondra soa eo amin'ny fiainanao izany raha tsy ampiarinao ny fahalalana be fotsiny tsy ampiarina dia mahatonga olona anankiray ho beresaka beresaka fotsiny fa tsy misy afa-tsy izay mitondra soa be lavitra noho ny fahalalana be dehibe ara-tsaina ny fahalalana kely nampiarina ary voaporofo hatrany an-trany zany dia izao a mety tsy ho vitanao tsara vetrany sy mitohitoy ireo toromarika ireo kanefa zakivy toy izy foana isaky ny matsiaro tahaka ny mamboly voninkazo hoe mety azoto be ambolohany mamboly manondraka fa ndraindray tsy vatra na adino mihitsy aza fa havao tondray foana isaky ny matsiaro fa hamoaka voninkazo tsara tareo anao izy indray andro any ny mpikaroka dia nilaza fa raha vitanao ny mamboly fahazarana anankiray mitohy ao anatin'ny telo herinandro monja dia efa hanomboka hanana faka izy amin'izay izay sarotra ongotana apetrao amin'ilay andriamanitra namorona sy namonjy anao ny fanapa-kevitra ao androany dia nymery anao izy avitanao an'izany raha misy moa fanontaniana na fanamariana na sosokevitra na koa fijoroano vavolombelona vokatry ny fanarahnao ny torohevitra izay alefa eto dia aza misalasala miantso anyty larana telefonina ity awr telefony 034 06 787 62. Dia izay koa ny namarana ny fiarahantsika teto manao mandra-piona vetivety indray ny zokinao Elion Andriamitantso. Eny, maneke iova ho amin'ny tsara, ekeo ny hiala amin'ireo toetra sy fahazaran-dratsy. Dia angatao ilay raintsika ny an-danitra, anampy anao anana izany, dia hita fahombiazana trany ianao. Atreto indray ary aloha ny fiarahantsika, dia mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray raha sitrapon'Andriamanitra, namanao fanjany aina nanolotra ny fandaharanao antsika tanora niaraka tamin'ny teknisianina Rila amin'ny manaraka indray ary AWR izay lay onjany fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana.
isaorana ianao mbola voninahiny fandalinany ny amin'ny sabata sy ny andro farany. Miarabanao sady manasanao aritratra amin'ny farany ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Ny amin'ny fitakiny devoly momba ny famoronana no hodinyntsika an'io. Halany devoly ny fampianarana momba ny namoronan'Andriamanitra ny tany tao anatin'ny eninandro. Noho izany, namorona lainga izy mba hanoherana ny Baiboly. Lazainy ary fa naharitra elabe ny namoronana ny aina teto an-tany. Lazainy koa fa tsy tao anatin'ny eninandro no namoronan'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany. Dia nampidiry ny fampianarana momba ny fiovana mian-dalana. Araka ny fahitantsika, ny fiovana mian-dalana dia fampianaran-diso izay milaza fa tamin'ny fiovana tao amin'ny biby sy ny zava-maniry nandritra ny fotoana elabe no niandohan'ny fiainana teto an-tany. Hitanao ve ny hafetsena ao anatin'izany fampianarana izany? Afangaron'ny satana amin'ny fiovana mian-dalana ny fahamarinana ny Baiboly. Io fampianaran-diso io dia milaza fa tsy ara-baky teny ny hoe andro ao amin'ny Genesisy fa antapitrisa taona. Ny dikan'izany dia hoe efa tapitrisa taona no efa nisy ny fiainana teto an-tany. Inona no ambarany reto andininy reto momba ny namoronan'Andriamanitra ny tany? Salamo fahatelo amby telopolo andininy fahaenina sy fahasivy. Salamo fahatelo amby telopolo andininy fahaenina sy fahasivy. Ny tenin'i Jehovah ny nanaovana ny lanitra, ary ny fofonain'ny vavany no nanaovana ny hamarony rehetra. Fa izy no niteny dia ary izany, izy no nandidy dia nitoetra mafy izany. Hebreo toko faraika ambin'ny folo andininy fahatelo. Finoana no hahafantarantsika fa ny tenin'Andriamanitra no nanaovan'izao tontolo izao, ka dia tsy izay zavatra miseho no nanaovan'izao zavatra hita izao. Mitantara ny namoronan'Andriamanitra ny tany ny Baiboly. Izao ny tenin'ny mpanao salamo izay vao novakintsika teo: fa izy no niteny dia ary izany, izy no nandidy dia nitoetra mafy izany. Aseho ny Genesisy voalohany fa andro iray ara-baky teny misy efatra amby roapolo ora ireo andro namoronan'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany. Rehefa izany dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito. Ioma ny dikan'ny andro amin'ny teny hebreo izay ampiasaina ao amin'ny Genesisy toko voalohany. Matetika amin'ny teny hebreo no asiana isa manoloana io teny io. Io isa io no mamaritra fa tena efatra amby roapolo ora tokoa ilay andro. Tsy misy filazam-potoana ao amin'ny Baiboly izay milaza fa mihoatra ny efatra amby roapolo ora ny alavam-potoana lazain'ny andro miaraka amin'ny isa miaraka aminy. Ohatra, raha milaza amin'ny Baiboly hoe andro voalohany dia efatra amby roapolo ora ny dikan'izany. Fanampin'izany, raha tsy nandritra ny eninandro ara-baky teny ny namoronan'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany, dia ahoana no hitandriamana ny sabata? Nahoana Andriamanitra no nampitandrina antsika io andro io? Ahoana moa no hitandriamana ny sabata raha tsy andro iray ara-baky teny izy io fa vanim-potoana lavabe? Azo antoka fa tsy ampitandrina antsika sabata maharitra n'arivo taoan'Andriamanitra. Ny fitaka feno hafetsena taon'ny satana dia ninon'ny olona ny fivoarana mian-dalana. Vokatr' izany dia ho potika ny finoan'ny olona ny amin'ny sabata. Mampalelo ankehitriny fa olona maro ao anatin'izany ny kristiana ny tsy manaiky intsony ny sabata. Ry mpiara-mianatra namana, tiantsika Andriamanitra ka mbola miantso antsika hiverina amin'ny loharano dia ny tena fitsarana marina. Izay no mamarana ny fianarantsika androany. Manasanao mbola anaraka ny toy ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Ndretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharanyny radio feo fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feo fanantenana.org.